على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Tsika mbola mitohy amin'ny programme tsika amin'ny dhikr. Dhikr anisan'ny hoe manan-danja. Ay fanaovantsika dhikr maro zany amin'ny fiainantsika, io zany afaka manova zany situation tsika. Raha ohatsy ny haintsika fomba fanaovana izy. Satria Allah subhanahu wa ta'ala miteny hoe fadhkuruni, tsarovinareo za, misy atsaovako anareo koa. Dikazay dhikr tsy hoe ataotao routine foana zo, fa misy principe nazy, misy zavatra nambarantsika mame zany dhikr zay ahafahanao mahazo résultat aminazy, ahafahanao mahita nino tombotsoa aminazy. Nilaza Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam dhakat iman, tany hoe le imanitsika fa Mpaminany sallam izy misy lezo misy shirony, misy olona izy manao imbada, misy olona izy mikosoaly fa io tsy hitany shironazy izy ka hoe mila izy vita foana. Misy olona izy manao tahajjud amin'ny haliny torimaso izy mandeha sujud izy fa matory kamo fa izy kamo tsy hitany ino shironazy. Fa misy olona izy manao an'ino manao tahajjud zay hitany shiro azy mahita hoe kay nalaky lera zay. Ka raha jiaby zay ilaintsika amin'ino amin'ny ibada zany, surtout fanaovana dhikr zany. Izy io koa ny hitantsika shironazy io, anao mahita hoe le landranazy. Ata fiainanao tianao mandany fotoana fanaovana dhikr foana. Ibada jiaby zany izy io misy shironazy raha ohatra zao ny haintsika fomba fanaovana zao. Ohatra soala io zany ny haintsika karakory fomba fanaovana soala zay nitakiny zay nampianariny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, hitanao fa lay anao manao soala, anao mazoto aby manao soala igny. Ka zay koa famakiana Coran, misy olona mamaky Coran izy kamo, izy mamaky Coran kely fo izy fa matory kamo. Fa misy olona mamaky Coran io zany mandeha page araiky, page telo, un juz, trois juz, anao gaga andro araiky foana trois juz vitany. Satria hitany shironazy zay. Ke io nambaran'ny Mpaminantsika sallallahu alayhi wa sallam, le iman zany izy io nambaran'ny Mpaminantsika misy shirony zay. De ka zay koa zany dhikr koa zany, dhikr anisan'ny hoe navy zany izy io manome shirony le imantsika io. Anao koa le manao izy tsara, navy am'le nilazaintsika zany, anao karaha navy hitanao zany misy shirony zany le ino le imbada zay ataonao. Io antsika mijery imbada zany mitovy amin'ny sary anankiray zay nampiatsika anao amin'ny riba. Fa izy ndraiky ohatsy izy iny voalominao amin'ny dhikr, hitanao fa izy zany lasa sary hitanao mipetaka eo foana, fa sary iny lasa hitanao hoe karaha sary velona zany izy. Zay zany le nino dhikr zay. Dhikr tsika niany ty, nambara Allah subhanahu wa ta'ala ty boky masina al-Quran, ya ayyuhalladhina amanu, Allah subhanahu wa ta'ala izy milaza hoe sallu alayhi wa sallimu taslima, inna Allaha man Allah inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah nambara Allah inna Allah tena mahay Allah wa malaikatahu ndraiky malaika yusalluna ala nabi, reo mandefa swala zay amin'ny aniny ampaminantsika sallallahu alayhi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu, didina andeha amintsika jiaby mpino islam, ya ayyuhalladhina amanu, ô ianareo mpino, sallu alayhi wa sallimu taslima, mandifasa anareo zany ino le salat zay amin'ny mpaminantsika sallallahu alayhi wa sallam. Io amizay tsika nilaza fa dhikr zany izy io zany misy shironazy, arakaraka fanaovantsika izy amin'ny tokony izy, anao mahita hoe nino le shirony zany dhikr zay. Ka azo koa fandifasana salat ala nabi koa, anao koa tia hita shirony fandifasana salat ala nabi zay, anao zany ino mila mahatsapa fitiavana Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, na anao zany mila mahatsapa hoe fa Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam ny tianao. Raha ohatsy io zany tafiditra aty fonao hoe ah Mpaminany mitia zao, hitanao shironazy. Raha ohatsy koa anao nankatia Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, anao niezaka nanahika soldat Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, hitanao shirony fitenenana hoe Allahumma salli wa sallam ala nabiyina Muhammad, na Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad. Dika zay hitanao shironazy. Ahoana basa afahantsika? Mahazo zany sirony lay antsika mandefa solat ala nabi zay. Ay Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam nampirisika antsika yaomoul juma, amin'ny andron'ny juma, manao betsaka zany. Afahantsika tafiditsika amizay hahazo sirinazy io, andao antsika andeha hijery tsendriky hoe karakory fitiavan'ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam antsika, hafanao zany mahay hoe Mpaminany ne mankatia zao. Anao mahita shino amin'ny fanaovany hoe Allahumma salli wa sallam ala nabina Muhammad. Misy eo amin'ny valo fanelanelana ataon'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam. Ninao ndraiky ninakay ndraiky mpino islam jiaby. Eo amin'ny valo. Misy maro fa tsika angala kelikely fo. Anisan'izay tsika mila mahay fa amin'ny andron'ny qiyama, voalohany, Amin'ny andron'ny Qiyama, olo jiaby ilay efa atsangan'i Allah subhanahu wa ta'ala baka atin'ny qabr, olo jiaby mijanona amin'ny stade-n'ny Qiyama io, miampy fitsarana zay amin'ny Qiyama, fitsarana tsy mety mandeha, jusqu'à ta zanak'olombelo fa miteny ah aleoleonay maty e, toy izay mijanona eto hoe mbo tsy endriky manomboka foana fitsarana ty, fotoana maro. Olo jiaby lomay zany ino mandeha manantona Adam alayhi salam, Ya Adam, mba teneno am Allah subhanahu wa ta'ala atomboko ndraiky fitsarana zay, nambaran'i Adama za tsy masaky. Milomay koa zanak'olombelo mandeha amin'ino mandeha am mpaminany Nouh alayhi salam, Ya Nouh, mba angataha am Allah subhanahu wa ta'ala atomboko ny kiyama io, atomboko fitsarana zay, nambaran'i Nouh ah za tsy masaky. Tsy haiko zany. Ty tendreo jiaby mandeha amin'ny mpaminany Mosy, ty mpaminany jiaby ty ty tendreo mandeha amin'ny Ibrahima alayhi salam, mandeha amin'ny Ismaïl, mandeha amin'ny Yunus, mandeha amin'ny Yusuf alayhi salam. Jusqu'à ta zany mpaminanintsika sallallahu alayhi wa sallam izy mamoaka vavy ambilany ambarany zany ndeo andokorana amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala. Tsy hay fitiavana zany. Dikan'izay Allahumma salli wa sallam ala nabiyina Muhammad. Miezaha mandefa salat ala nabi maro. Ilay ianao mahina ny mpaminanintsika sallallahu alayhi wa sallam nambaran'ny Islam al-bakhil, ilay olo tena maty tamin'ny ummatinakahy zany hoe ilay izy mahina anakahy tsy mandefa salat ala nabi aminakahy. Tsy mandefa vavaka aminakahy zay. Allahumma salli wa sallam ala nabiyina Muhammad. Jerevo mpaminanintsika sallallahu alayhi wa sallam, mpaminany jiaby niala bala. Fa Mpaminantsika sallallahu alayhi wa sallam hitan'olo jiaby fa mitsentsena ambany ambilà zaho andeha andokoana am Allah subhanahu wa ta'ala, izy mandeha miresaka am Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah za mangataka aminao, izy manao sujud, izy mangataka am Allah subhanahu wa ta'ala atomboko ny Allah kiyama. Ay nilaza Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam za amin'ny fotoana io vany misy fiderana Allah subhanahu wa ta'ala zay ataoko zay mbola tsy hay nataon'ny zanak'olombelona tamin'ny donia eto. Jehovah. Io mbo vanalohany io. Dikan'izay ilay ianao zany mandefa manao ino mandefa salat ala nabi miteny hoe Allahumma salli wa sallam ala nabiyyina Muhammad. Anao mandinika hoe karakôry fitiavan'ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Fahaizanao zay foana ino mampamisy fitiavana anao fitiavana mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Faharoa aminazy io Ilay miala olana manoloana ny Qiyama, mpino silamo amin'ny fotoana io zany shakar, mangetaheta, tia hisotro rano. Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam misy bassin special io omezany ze olo zany ummatin azy io vino misotro rano io, ze n'olo misotro rano am bassin nazy io, io tsisy lera koa izy mahay mangetaheta ze koa, miala aminazy zany mangetaheta ze koa am fiainanazy, Allahumma salli wa sallam ala nabiyina Muhammad. Tsara fitiavan'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam. Fahatelo, Mpaminantsika sallallahu alayhi wa sallam Izy mangataka amin'i Allah subhanahu wa ta'ala amela amela heloko olo hoe zay nanao fahotana. Izy mangataka amin'i Allah subhanahu wa ta'ala amela heloko olo. Zavatsika zay fitiavan'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam atsika. Ay ny fahaefatra, andraiky Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam izy mitantara amin'ny sahaba zay mipetrapetra. Mba dininao jamaa, somary mba dininao le hadith ty. Ilay Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam mipetrapetraka miaraka amin'ny sahaba nambarany. Za nambarany, nangataka amin'i Allah subhanahu wa ta'ala misy olona ampidin'i Allah anatin'ny paradisa io, wala adhab wala hisab. Misy olo miditra anatin'ny paradisa, tsy mandalo sazy bôka tsy mandalo fitsarana. Tonga dia miditra agny. Moa ve tsika tiantsika sa tsy tiantsika tafiditra amizay? Anao tamin'ny donia tsy sarotra ny mandalo qiyama io. 500 par tazato jiaby ampelatanao tsy maintsy nino antonian'i Allah anao baka ela azonao izy igny. Fa misy olo zany izy tsy mandalo question fekiny aleo malaky de aty mijanona anao de de tsy sazy azondreo reo bakeo tsy mandalo fitsarana tonga de aty mijanona. Sahaba lena izy lany fanahy, antsika sahaba fitiavandreo ndraiky fitiavandreo janna zay. Ya Rasul, nambaran'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, misy olo zay miditra atin'ny paradisa io 70 000 wala azab wala hisab, eo miditra atin'ny janna eo tsy mandalo fitsarana 70 000. Allahu akbar, Allahumma salli wa sallam ala nabina Muhammad. Sahaba lena izy, ya Rasulallah, zay foana. Nanino tsy nangataka ziyada? Nanino tsy nangataka am Allah subhanahu wa ta'ala mba ampiany? Nambarako sam za fa nangataka koa. Boko isaka 70 000 araiky aminazy koa mitonga 70 000 hafa koa. Sahaba lany fanahy. Ka izy mbo ah tsôfo zay tsy tafidiky. Tsôfo zay mbo tsy anatin'izay koa. Ya Rasulallah, zay tokony nampianao ndraiky. Za nambara mbola nangataka Allah subhanahu wa ta'ala mpijery tanana azy, tsy haiko firy calcul-n'io koa. Le nombre io tsy haiko hoe firy koa calcul nombre io koa. Zahava intervention ny Mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Dika zay tsika miezaha mandefa salat ala nabi aminazy. Mba kely zay mety vitantsika amin'ny Mpaminantsika sallallahu alaihi wasallam, 70 000 olo, bakeo mbola mitonga 70 000 hafa koa, bakeo jusqu'à temps Allah feky mahay firy isan'olo miditra atin'ny Jannah io tsy mandalo sazy tsy mandalo fitsarana. Moa ve zany ndraiky anao mety ao sa karakory? Dikan'izay mandefasa salat ala nabi maro amin'ny Mpaminantsika sallallahu alaihi wasallam. Anisan'izay koa Lay tonga ny Qiyama, fahadimy, tonga andron'ny Qiyama, olo jiaby mitsetsy. Nafsi, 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 samby hoe amizay hoe karakory navoatan'ny tenanazy. Ata mpaminany hoe nafsi, nafsi f'olo jiaby. Fa ino? Olo araiky fona miasa loha. Mpaminany sallallahu alaihi wasallam andron'ny Qiyama izy mivadivadiky izy hoe ummati, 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 vahoakanakà, vahoakanakà. Izy miasa loha, tsy hoe misy vahoakanà tsy tafiditra aty Janna. Izy mbola miasa loha foana amin'ny andron'ny Qiyama io. Nefa olo jiaby amin'io mizaha nafsinazy, mizaha karakory navoatantenanazy, fa Mpaminantsika sallallahu alaihi wasallam efa mampiasa loha izy hoe aia karakory vahoakanakà. Ya jamaa. Allahumma salli wa sallam ala nabiyyina Muhammad. Ay anisan'izay koa fa enina zany Mpaminantsika sallallahu alayhi wa sallam izy anisan'ny hoe nilaza hoe izy mbo miasa loha. Misy olo baka mety nanao fahotana ampidina Allah subhanahu wa ta'ala atinino anaty afobe zay. Mandeha manadio hainazy any. Fa Mpaminany mbola miasa loha roy fona. Isika taiza nangataka am Allah subhanahu zay mahatonga am hadith hoe ze ny olo misy atao pitiny kely am la ilaha illa Allah izy tsy mipetsaka mandrakizay nino anaty afobe ao. Doa ny Mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Ze ny olo zany mety possible izy nanao fahotana, mety possible izy nanao zavatsy tsy mety, mety possible nanao nino fa izy ndraiky zany izy mandeha midika aty afobe zay manadio vatanazy fa izy tsy maintsy miala ao foana izy midika aty janna. Jevatsika zay ya jamaa. Ka koa ezaka ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam antsika. Dika antsika mila mahay tantara ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam. Antsika mila mahay sacrifice zay nataon'ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam. Ahafahanao mandefa salat ala nabi zay, hitanao fa hoe dhaqat iman, misy chirony zany nino fitenenanao Allahumma salli wa sallam ala nabina Muhammad. Lay anao miteny ndraiky anao mahatsiaro hoe ah misy chirony. Ay ny farany, ay ny farany. Lala Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam amle hoe le olo zay hoe Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam izy zany manelalela miezaka amin'ino mampijiky vahoaka anazy anatin'ny janna zay. Ay anisan'izay nilaza Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam misy olo zany sakezanazy anatin'ny janna. Misy olo zany io jiraninazy nenta anatin'ny janna io. Izy nilaza hoe olo tena mariny zao. Tena mariny zany aty mijanona io olo karakory olo zay hoe nanana fitondratena tsara zeny olo nanana fitondratena tsara nambara mpaminany sallallahu alaihi wasallam izy mariny zany aty mijanona io zay niny place araiky tsy aninazy ambadiky za ato isika zay miboaka tsany izy mahita an'iny Mpaminanitsika sallallahu alaihi wasallam. Dika zay ya jamaa miezaha tsika mampody maro salat ala nabi zay miezaha tsika manao maro fa izo tsika zany tsy fotoana ahafahantsika manazava be fa anao mahita hoe fandefasana salat ala nabi foana io ahazoanao zavatsa maro. Salat ala nabi koa nataonao zany maro zay problème nao anisan'ny Ibn Qayyim al-Jawziyya izy manao tsy amin'ny bokinazy hoe misy any amin'ny 80 nambarany zany hoe tombotsoa azonao fandefasana salat ala nabi foana. Anao koa za tsy mandefa salat ala nabi betsaka nambarany zany amin'ny yawm al-qiyama maivina aminao fandalovana pont sirat. Ze problème misy aminao jiaby vahan'i Allah subhanahu wa ta'ala. Io le nino tombotsoan'ny salat ala nabi zegny. Lana mpaminantsika sallallahu alayhi wa sallam. Man salla alayya wahida. Intsika mateza zany isika juma. Zegny olo mandefa solat aminakahy raiky. Nino? Allah subhanahu wa ta'ala mandefa solat aminazy folo. Ino ma solat alefan'Andranaharay amintsika folo? Hinakinaka anazy. Nena antsika mivolona Ramadan, antsika mitsakaiaka hinakinika an'i Allah, antsika mitomany mitsakaiaka hinakinika an'i Allah. Ataova Allahumma salli wa sallam ala nabiyyina Muhammad, hinakinika an'i Allah folo fa aminao kamy. Anao miteny Allahumma salli wa sallam ala nabiyyina Muhammad, hinakinika an'i Allah folo aminao. Mety manontany tsika hoe Io dhikr, mety hoe ah zao mila atao samby, non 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 non, anao mila miezaka manao maro, tsy antsika nivolagna fa hoe dhikr zavatra takiny, izy io plus zao ataonao maro zany misy fiantsaikany any amin'ny sainao izy io, anao zany lasa nino tafandinika ha karaha zay toetra mpa, anao lasa mandinika mpaminany sallallahu alaihi wasallam, anao lasa nino lasa maka tahaka fomba fanaova fomba fiainan'ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam, satria matetitetika mody Allahumma salli wa sallam ala nabina Muhammad. Lelanao miteny, sainao mandinika ihany koa fitiavan'ny Mpaminany sallallahu alaihi wasallam, fônao zany mankasitraka, lasa atin'ny sainao raha iny bakô anao vola aa aleo za angala tahaka olo ty. Lasa fomba fiainananao jiaby, fomba fandehanananao jiaby, fomba fite, lasa mampiova anao, lasa anao mankatia Mpaminany sallallahu alaihi wasallam, anao manahaka zavatra jiaby zay nambarany. Zay mahatonga zao ampodintsika matetika, fa tsika dhikr misy dikany zao ampody matetika, ampody ampody maro io mba fa ny zibo koa lasa koa tafiditra anatin'ny subconscience tsika zany, tsy maintsy boko hitantsika fihetsika amin'ny vatantsika io. Ka ya jamaa, miezaha zany antsika mandefa zany salat ala nabi zay, maro karazana azy io, misy le farany foky le nitentsika Allahumma salli wa sallam ala nabiyina Muhammad, misy sasany hoe Allahumma salli ala Allahumma salli wa barik ala nabiyina Muhammad. Misy le tena tsara aminazy io hoe Swalatul Ibrahimiyya, Allahu, izay fataontsika amin'ny tashahhud, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad, io le tena farany tsara aminazy koa vitanao. Mangala anao fotoana mipetsika 5, 10, 15, 20, 30 minutes anao mipetsika anao sady mandefa Swalat ala nabi zay, anao mijery place antsika ankalavio téléphone. Fa tsy hoe ilay anao manao izao avy koa misy appel, misy sms, tsy hitanao le sehonazy. Mijereva anao place mety anao ah eto tranquille e, tsisy olo hi-derange zaho. Za zao afaka miresaka am Allah subhanahu wa ta'ala, ambilao téléphone, ambilà zavatra jiaby, anao mijery place hoe aiza place mety mampa-calme anao. Anao amizay mampiasa sainanao mandiniky, anao miteny amizay Allahumma salli wa sallam ala nabiyina Muhammad. Anao mandiniky zavatra nitenenintsika karakôry hezaka ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam zay mba ahafahanao zany mahazo sirony amin'ny fandefasana izy io. Io koa nahazonao sirony fandefasana salat ala nabi, tonga dia hita fa hoe anao commence mankatia Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam. Anao ilay maheno Mpaminany sallallahu anao falifaly maheno karaha ty fomba fiainana. Misy namana anakiray. Exemple anakiroa zany zavatra nisy, namana anakiray nilaza hoe zaho nambarany raha za fa ni-commence nandefa solat ala nabi tam fiainananakahy maro surtout tam andro joma nambara za mampody zo maro solat ala nabi nambarany za koa nijery place calme ndraiky nino commence hitako fitiavana mpaminany sallallahu alaihi wasallam za commence nahita chine hoe e mpaminany ty mahay niteny alefany Allah subhanahu wa ta'ala. Za amizay nambasiko za mamaky boky za mahita foana hoe zavatra niteneniny jiaby raha jiaby io misy. Nambara ah tena marina fa ty mpaminany marina. Izy nambara zavatra 1400 za mbo avy nambara anao mbo fanena mbo avy kabariny building maro za izy nambara fa hitako building io fa maro olombelo. Mbo avy olombelo va nifamono ata antony namono ny namany tsy hainy antony namono izy io. Misy olona izy kabariny raha kely kabariny volamena kabariny telephone foana misaky mamono olo. Mpaminany fa nilaza fy nambany hitako. Vao maika nambany za nde niantsa tantaranazy. Za namaky karakôry fiainan'ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam, vao maika nambany za vao maika nenakatia Mpaminany. Isaka za manao salah nambany za mas isaka isaka za maheno adhan hayya ala salah eh ashhadu anna Muhammadan rasulullah, za ndraiky mandinika hoe ha za zany tokony mikoswal kara fomba nataon'ny Mpaminany. Tsy haiko zay. Zay zany le tombotsoa ay ny farany farany. Lehilahy anakiray, tantara zany io, babany zany lay afanaty, io zany nandeha voyage ndraiky babany, tahaka ny fahafatesany babany, lay izy mijery halin'ny babany, izy mijaso am babany amle hitany fatesan'ny babany. Izy niasa aloha hoe karaha ty zany soa zay tsanganan'ny babako yaoum al qiyama amin'ny soa zany hoe raha koa zany hoe maizina ndraiky nino ty zany soa zay tsanganan'ny babako yaoum al qiyama nambarany. Ilay efa navy izy amin'io zany somary harivariva naty babany iny nandreo mahay mandeha mandeviny izy natory amin'ny haliny. Izy nanonofy am haliny nahita lehilahy anakiray. Izy nanao Salamo alaikum wa alaikum salam, aiky mivany hoe zaho Mohammad, zaho Rasoulullah. Fa za nava ndeha ambaranao vaovao tsara. Ino vaovao tsara ya Rasoulullah? Za mila mahambara anao fa babanao anisan'ny olo izay nanao salat ala nabi maro tamin'ny fiainanazy. Ke niany Zahava ahitana azy fa izy io anatin'ny ino? Anatin'ny hafaliany. Tetsy aby iny, tetsy tany eo amin'ny torimaso izy nino? Izy navy izy nandeha nijery hitan'ny babany, zahava ny babany mainy iny, tsikitsiky, tsy mitovy amin'ny tany iny. Zahava ny saoran'ny baba lasa namirapiritra amin'ino? Amin'ny tsikitsiky zay. Ka io maha antsika hoe zany Salat ala nabi, io nambaran'i Ibn Qayyim al-Jawzi, maha le tombotsoa anazy fa tsika zany miresaka dhikr zany antsika zao io fa inshallah tsika mbo hiresaka hoe ino le tombotsoa azo amin'ny fandefasana Salat ala nabi fa miezaha tsika mandefa Salat ala nabi maro fa nahazo antsika silamo zay mpilatanantsika niany ty io hezaka zay nataon'ny mpaminanintsika sallallahu alaihi wasallam ndraiky sahaba raha ohatra hoe tsy nihezaka tsika zay silamo tsy nahavita Fa ezaka zay nataony, sacrifice zay nataony, jaly jiaby zay nandalo taminazy, havany nankahala izy, nila dosindreo am tanàna zay nisy izy, nino? Noho ny fitiavany foana hoe atsika. Ary boko asaloana azy ya jamaa, asaloa izy mbola tamindreo sahaba hoe zava ny ngoma reo nino rahalahiko. Nanontany sahaba, zay ma tsy rahalahinao? Non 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 tsy rahalahiko nambany. Fa nareo mpiara-diako, fa rahalahiko reo baka afara tany tsy nahita zao, fa kanefa reo mino za zay. Zava i souci-na zay. Ke dikan'izay ya jamaa, miezaha tsika mandefa salat ala nabi maro am fiainantsika. Ataova maro, Allahumma salli wa sallam ala nabiyina Muhammad, subhanallah wa bihamdihi, subhanaka Allah wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.